Tsy fantatro hoe hanao ahoana ny 2025 nao. Zavatra anankiray no fantatro a, Andriamanitra no mifehy. Dieu est au contrôle. Izay indray no hojerentsika ao anatin'ity vidéo ity a. Aiza miala ary a, manasa anao hanaraka an'izany hatramin'ny farany. Am-pifaliana no iarahabana antsika rehetra tafaverina ao anatin'ity vidéo vaovao ity indray ato anatin'ny pejy. Mankasitraka anao manaraka hatrany ny pejy. Andriamanitra no mifehy. Rehefa taona vaovao toy izao dia samy manana faniriana ny olona, samy manao vœux. Hoe ity taona ity samy mifampirary soa eo hoe hitondra fahasalamana, hitondra hery, hitondra tanjaka, hitondra fitiavana ary fifaliana, fahasalamana ho antsika. Fa ny taona dia tsy mitondra n'inon'inona, fa ny faniriantsika dia andao apetrakitsika eo anatrehan'Andriamanitra izay mifehy ny zavatra rehetra. Manomboka amin'ity taona ity, avelao Andriamanitra no hifehy ny fiainanao. Avelao Andriamanitra no hifehy ny fiainantsika. Satria Izy no Alfa sy Omega, ilay fiandohana sy fiafarana. Izy ilay Andriamanitra Mpamorona, ary Izy mahay ny zavatra rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hain'Andriamanitra atao va? Ary Andriamanitra feno fangorahana Izy. Ary izao no fantatro, rehefa ao amin'Andriamanitra aho dia manana fitiavana, manana fiadanana, manana fifaliana, ary manana fiainana, satria Jesosy ilay fiainana hitondra fiainana be dia be. Tadidio fa ny zavatra rehetra dia miara-miasa hahasoa izay tian'Andriamanitra. Noho izany, matokia Azy ianao. Avelao Andriamanitra hiasa amin'ity taona ity. Avelao Izy hanokatra varavarana ho anao. Avelao Izy hiady ho anao. Avelao Izy hampandresy anao. Ny tenin'Andriamanitra ho anao dia izao, Na dia mandra-pahantrareo aza dia tsy miova, ary mandra-pahafotsy ny volonareo dia izao hisahirana mitondra anareo. Izao no nanao anao ary izao no hitrotro anao. Eny, izao hitondra sy hanafaka anao. Aleloia! Tsy misy n'inon'inona mahazo mandalo eo amin'ny fiainantsika raha tsy efa navelan'Andriamanitra nandalo izany. Noho izany Andriamanitra no mifehy ny zavatra rehetra. Ilay Andriamanitry ny zavatra rehetra, Andriamanitra Tompon'ny zavatra rehetra, Izy no Andriamanitra mifehy ny zavatra rehetra. Hoy ny Ohabolana toko fahatelo andininy fahadimy, Matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalanao. Tadidio izany fa tsy misy zavatra mahazo mitranga amin'ny fiainantsika. Andriamanitra mifehy ny zavatra rehetra. Aiza miankina amin'ny fahalalanao? Dieu est au contrôle. Mandritra ity taona ity avelao Andriamanitra no hifehy, hi-contrôler ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao fa hitanao fa handresy ianao. Raha nahafinaritra anao ny vidéo dia aza misalasala mi-liker sy mi-commenter sy mi-partager dia manasa antsika hatrany hi-s'abonner ny pejy dia manome fotoana antsika amin'ny herin'ny anio toy izao indray. Veloma tompoko.